Faly miarahaba antsika rehetra rehetra ndraiky ary anaty sa dia tonga soa eto amin'ny pejy. Elaela moa za tsy hita fa efa aty indray aloha zao. Fa ny tena tondiako eto aloha ay alohan'ny zavatra rehetra aloha dia zao. Aza gaga nareo a fa i Ikala Fahamanjana zany mbola tsy nandalo tato an-tranonay a fa tratran'ny embouteillage ery Talatamato hono izy dia tsy tafandalo izy zany androany. Fa i Kotomofo aloha zany zao ny eto a ka zay mahatonga anazy somary ohatrohatran'izao aloha zany androany. Ka ho an'ireo izay mi-crush anah rehetra zany ka mbola mahita hoe mbola amin'le oui tsara aho dia dia misaotra anareo fa tena fitiavana zany le izy amiko. Tiako angavana dia izao a, te hanafatra anareo fotsiny aho hoe ho avy matanjaka indray aloha atsy ho atsy a, ka aza mbola leo aloha nareo. Dia ankoatr'izay koa a, amin'ny maha ray volan'ny teny malagasy an'ity volana jona ity a, dia hiezaka aho a hanao ny horonantsariko rehetra amin'ny teny malagasy madio rano. Humm ka dia efa manafatra sahady aho efa niteny mialoha aza aho ka sao dia avy indray ary tonga lafatra mianakavy sy ry tanagavanan'ny Tompo sy ry mpanofa trano masindapiera sy ny mpiray vodirindrina amin'i Jesosy any am-paradisa aho ka hiteny indray hoe humm tena iny vehivavy iny tena tsy mendrika mihitsy manao vandambatam-piteny manao fiteny mamoafady tsy valahara mihitsy ity tovovavy ity ondrakondrafam-piteny tsy mendrika mihitsy ny fomba fiteny mivantambantana be, tsy mety amin'ny foto-pisainanay malagasy mihitsy ny fomba fiteniny. Ie, satria mantsy rehefa ry fofona, rehefa ry hoe pipi, kaka dia tsy mampanina anareo aho fa rehefa hiteny aho hoe amany angery a, dia hoe manafintohana be amin'ny sofinareo ka dia efa manafatra anareo sahady aho hoe izay no hitranga eto. Humm. Be resaka ndray Manjatiana a. Inona? Miala any aloha fa rehefa avy eo, rehefa avy eo, rehefa avy eo tsika sy elah miresaka. Rotra misy dian-kaikitra mikoky nge Manjatiana izany e! Aiza? Hitanareo le rola reny a, hitsiditsidika matetika ahy eto zany. Hum, de za koa andeha hitsiditsidika an'zareo matetika eny a, fanombohantsika azy amin'ny talata ho avy zao de manasa anareo a ho ary amin'ny le zalahy ty a, de mitohitohy eo a, makary amle zalahy ary a, de eo amin'ny pejinay Telda eo nareo a, mifamp- mihodinkodina zany mba mifampijerijery anay eo de zay de ampitapitao any ny hafatra de oroka mamy daholo de aza adino fa tiako be daholo nareo, oroka mamy.